Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray sarotra ny resaka fampiavana-pirenena eto amintsika raha ny voarakitra ao anatin'ny boky mahakasika ny fampiavana-pirenena nosoratan'Andriamatoa Imbika Anakile izay fantatra eo amin'ny sehatry ny lalàna sady minisitry ny fitsarana teo aloha ihany koa ity farany moa dia pitarika ny antoko mamimady na ny ahafantarantsika azy ilay hoe malagasy miara-mandroso ary ny demokrasia. Ho fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena no namoahan'ny mpikambana avy eo amin'ny mamimady na ny malagasy miara-mandroso ary ny demokrasia boky mikasika ny fampiavana-pirenena. Ity boky ity izay nosoratan'Andriamatoa Imbika Anakile dia natao mba ho an'ireo tompon'andraikitra izay manana finiavana hampandroso ny fampiavana-pirenena eto Madagasikara. Boky izay nampitondrana ny lohateny hoe La réconciliation nationale à Madagascar, une perspective complexe et difficile. Misy tokoa ny boky izay nivolavoaka koa nivoaka amin'ny édition d'Armatan tany Paris tamin'ny fin décembre 2014 teo mitondra ny titre hoe La réconciliation nationale à Madagascar, une perspective complexe et difficile. Complexe et difficile satria raha malara fa dia maro manko ny resaka raha fampiavana-pirenena io nefa vitsy na makafaka sy nalalina an'izy io vitsy ny mafantany za fa mitranga marina vitsy ny manana hoe ino tsangakevitra tokony hitondrana azy ary indrindra ahoana moa no afantarana fa naomby tokoa na ahitana résultat positif tokoa ny fampiavana-pirenena ahoana no afantarana fa niavana tokoa ny malagasy naomby zany ny fampiavana zay natao raha tsy mafantatra fa amin'izao fotoana izao dia efa maro milaza hoe iza no tokony hitarika an'io ny FFKM, ny FFM, ny filoham-pirenena iza daholo ny composante ny tokony hivory andinikany amin'io sarotra raha sarotra satria tsy vitany hoe fampiavana politika fotsiny tamin'ny crise nisy 2009 fahatra tamin'ny zavatra niseho tany amin'ny ara-tantara talohan'ny fanjanantany tamin'ny fanjanantany sy tamin'ny fahaleovantena ao anatin'ny bola tatsika amin'izao fotoana izao dia efa misy sahady mitandray anjara somary tsintaka kely dikan'izany sarotra tokoa raha zany nanaoko famakafakana matonga ny boky io 10 page mahery satria maro zavatra nydiniana. Omaly moa dia nanambara ny avy eo anivon'ny FFM raha namarina ny fotoam-pivoriana fa manomana ny paikat-pirenena ho an'ny fampiavanana na ny plan national de réconciliation. Tsara raha maro ny mampiavana raha ny hevitr'Andriamatoa Imbika Anakile fa irina mba samy ahitany vokany mahafapo daholo mba tsy fandona fa hiara-iasa.